Bon hitanareo le rajojo sy ny sy ny forongo mipory mitifitra étudiant mitifitra étudiant mitifitra étudiant mamono ny étudiant mamono ny avenir an'ny satria hoe voa kely gendarme le kimamano mipory iny raha tena isany gendarme pory any tena hoe tia tanindrazana pory de tsy miaraka am'ireo tsony fa tena isany raha mahavita mitifitra étudiant Olona mitaky ny tenisany a voky be pory a miaraka amin'ny be kibo be pory tenisany rehetra rehetra tenisany voky be pory satria tenisany a voafahanana satria tenisany natao hoe force de répression an'le Andry Rajoelina pory tenisany payena hamono sy hanapotika vahoaka sy hanapotika ny étudiant fantatra tenisany tsara fa sarotra zany hoe fiainana étudiant zany en plus tsisy bourse tsisy inona surtout à Madagascar Efa sarotra ihany an, ny mandeha makany fianarana, misy an'izany hoe lalana makany fianarana zany ao Madagascar mbola sarotra be, mbola henjana be, nefa tenisany an, vita tenisany no mitifitra any étudiant malagasy, vita tenisany no mitifitra étudiant malagasy, tsa tenisany angamba ny olona sady tsy manan-janaka no tsy manana ray aman-dreny pory fa olona voto-pory nateraka alika. Na ny alika ara mbola mahafantatra amin'ny fanajanahana fa tena nateraka tay pory mihitsy voaka tamin'ny vody pory. Non mais hallucinant, ndry zareo a efa mitifitra étudiant, oviana tena isany vao hifoha pory tsirairay avy, oviana tena isany vao hifoha, ndry zareo efa mitifitra étudiant, efa vonoin-dry zareo ny étudiant, fa maninona io ady io, maninona no ny étudiant tsy afa tsy afaka manao ny mitaky ny zoany satria ireo C10 pour ireo a nanapotika ny adin'ny olona tena manana le finiavana an'i Madagascar amin'io bady pacifique pory sy ny tariny manifestation pacifique manne manompo pory iny de nanapotika anjara tenisany ano mitsangana Raha tena isany tena tia tanindrazana pory aho dia mitsangana ho an'ireo étudiants ireo fa tsy miafinafina pory tsony aho any anatin'ny any anatin'ny quatre quatre be atenisany sy ny mercedes tenisany sy ny trano ngeza be atenisany sy ny olona miaro pory atenisany fa mahaiza miara mitsangana miaraka amin'ny vahoaka malagasy mahaiza miara mitsangana miaraka amin'ny étudiants. Misy mantsy miteny hoe ouais tena any andafy de miseho any za aty andafy fa za koa mahazo menace de mort pory fa za tsy mionjona pory ah, en temps voulu j'arriverai là-bas vous inquiétez pas misy fotoana daholo ny zavatra rehetra rehetra fa ny zavatra tiako tenena fotsiny hoe Amizao aho amizao instant T zao aho be dia be pory aho tena isan'ny hoe mody hoe tia tanindrazana pory fa tsy hitako pory na anakiray ara na élu anakiray ara hiaro an'ireo étudiants ireo taiza pory tena isany tsisy na anakiray miaro an'ireo étudiants fa mipetrapetraka tay fotsiny mitango volo pory sy ny volo tabory sy miandry miandry seza pory fotsiny Le ny sasany miseho be vava ao amin'ny Facebook any tsisy mitsangana tsisy manampy anazy tena isany any any sur place maninona no tsy sahy mitsangana tsy sahy manao zavatra le lenina ils sont en train de tuer votre avenir manomboka efa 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 mitifitra sy mamono ny étudiant sikirina jusqu'à hatrany amin'ny trano misy anazy any na dia efa mitsoaka any anaty trano ary mbola sikiriny voakindin-dreny isany any De mbola tsisy sahy mitsangana ihany tena izany de tsisy sahy miteny ihany de mbola tsisy sahy mitsa mbola tsisy sahy miteny mbola tsisy sahy mas je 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 sais plus miady ho an'ny tanindrazana. Hitako le poa-basy teo iny a, poa-basy be dia be, poa-basy be dia be, fa ny olona toa tsy mihetsika pory daholo. Gendarme anaky firy fotsiny pory reo? Raha ny vahoaka malagasy rehetra rehetra no mi retourner contre ny gendarme rehetra rehetra je pense que tsy mi existe pory tsony reo. Fa tsika tia tena loatra. Tsika tia tena tay loatra. Tsika kanosa pory. Hitanareo le hoe mitady nitady ny fanjakan'ny lanitra pory e. An? Ny Andriamanitra ny vazaha reo Andriamanitra sandoka pory tsy mbola nisy nanavotra na anakiray pory ara fa ny olona namaritra namaritra ny amany daholo no tafavoaka pory aminy de mbola tsisy eritreritra ihany ny sasany namaritra ny fanahiny pory. Ny zanany pory ara tsy tiany pory ny zao ny hitantsika zao hoe zao ma zao mahatonga le hoe dérive ny société malagasy. Hitantsika pory zao ny ny conséquence an'izay zavatra zay hoe i ny ny andriamanitra an'ireo vazaha reo pory reo no mbola tompotompoana pory jereo manne manim pory tsisy sahy mitsangana pory. Tsisy sahy mitsangana ho an'ny zanany satria ny zanaka antsika ireo a, ny avenir antsika no ataon-drareo manne manim pory tifiriny amin'ny basy. Ny avenir an'ny vahoaka malagasy no tifirin'ny kindin-drenin'ireo amin'ny basy. Dia oviana tenisany vao mieritreritra, oviana tenisany vao manana lucidité, oviana tenisany vao sahy pory. Sa hoe hieritreritra amin'ny fanjakan'ny lanitra, tsisy fanjakan'ny lanitra hidiran'izay olona mainty pory ohatr'tsika zany. Mbola andevo pory tsika amin'ny mason'ireo vazaha pory ireo. Ary tsy miditra amin'ny fanjakan'ny pory zany. Raha misy ny fanjakan'ny lanitra tsy miara ireo tsy miara tsy miara miarana miara ni miaraka mianty na miaraka amin'ny olona zarazara hoditra pory ohatr'izao ry voakindin-dreny isany ah. Vazaha kely atidoha pory. Non mais sans mais c'en est ça ça m'énerve. Za tsy nahita olona hoe élu na anankiray ara nasahy nitsangana andeha hiaro an'ilay étudiant. Eo hoa, eo hoa, samy manana ny tantarany daholo ny olona fa ny olona tsy mihetsika amin'izao ho tadidinay. Za efa miteny aho tadidiko pory daholo ny olona tsy mihetsika amin'izao. Milay akia neny ah, miady seza pory daholo ireo, tena miady seza mihitsy vao kindin-dreny ireo. Indra pory daholo ireo tsampan'ireo pory zany. Non mais c'est c'est hallucinant mais hallucinant. Non mais c'est je, je me dis tsika zany a tena hoe kanosa mihitsy ny taranaka inona zany tsika lelenina. Tsy afaka tenina na ny alika mbola courageux pour nous tsika. Tsika tsy tia alika pory a fa nefa ny alika mbola courageux sy mbola tsara taiza pour nous tsika. Ny alika raha ohatra ny zanany ny andeha kitikitihina sy andeha ho vonoina dia kekeriny ianao fa ny antsika avelantsika manome manompo eo. Ny antsika avelantsika manome mano ny alika raha ohatra ianao a fidèle aminy dia manome sakafo anazy intelo ianao a fidèle aminazy mandritra ny izy ho fidèle aminao mandritry ny pendant des années et des années. Tsika tena kindina alika pory. Zay angamba no hanina, kindina alika pory, tsy miraharaha an'izay zanaka akoriny, zanakanao zao ve no tifirin'le kimaman'ireo amin'ny basy de tenisany ve tsy sahy mitsangana pory? Ea, juste une histoire tamin'ny 1918 a, tamin'ny 1914, 1918, 1939, 1945. Iza ny olona natahoran'ny olona indrindra rehefa nanao la guerre? Dia tsy maintsy novonoina foana rehefa ohatra izao hoe tratra ireo mainty ireo. Fa maninona ny mainty no natahorana tamin'izany? C'est nous les africains, ce sont les africains qui ont sauvé la France, ce sont les africains qui se sont battus pour la France, c'est la colonie française qui a fait que la France soit libérée actuellement. Et ça c'est dans l'histoire. Ça n'a jamais été dit, ça n'a pas été reconnu par le général de Gaulle, mais pourtant c'est quelque chose de vrai. Donc, ny zareo a, ils avaient pas le droit aux armes que toi vous avez là. Tanareo, ce sont, ce sont les blancs qui avaient les armes et tout tralala. Mais les Africains, ils avaient quoi? Ils avaient un long couteau. Mesa. Nana, mesa ngeza be. Et ça là, même les Allemands, quand ils voyaient ce long couteau-là, ils avaient peur. Et c'est là que les Africains, ils ont compris. Ils ont compris, les Africains, que ils étaient forts. Que c'était des guerriers. Avec leurs couteaux. Parce que même les Allemands en avaient peur dès qu'ils arrivaient. Et dites-vous, hein, c'est pas la France qui a décidé de nous donner notre indépendance. C'est parce que nous, on s'est battu pour notre indépendance. C'est pour ça qu'on a eu notre indépendance. Ça n'a pas été donné comme ça. Ça a été donné par le pain de sang. Par le sang de nos ancêtres. C'est encore un Français. C'est encore un mec qui a demandé la nationalité française. Lors de son mandat, qui est au pouvoir actuellement, c'est juste de l'indécence. Et ça s'est chié sur votre gueule. Voilà ce qu'il en est. C'est l'indécence totale. Alefako amin'ny teny vaza, amin'ny teny gasy. Ny Afrikanina nitondra lamesa ngeza be ohatr'izay a, antsy ngeza be andeha amonoana an'ireo vazaha reo tamin'ny 1900, reo Allemand reo tamin'ny 1918, 1914, 18 et 1939, 45. Natahoran'ireo Allemand reo a no nanavotra ny reo a no nanavotra ny la France. Tamy la France a occupé de nisy tanàna afrikana anankiray, je crois que c'est le Congo ou c'est la Côte d'Ivoire, ray am'ireo no natao capi nataony général de Gaulle capitale ny la France tam'izany, satria la France est occupée, Paris est occupé par les Allemands. C'est le général Leclerc qui est monté avec ses armées de la mer Méditerranée qui a aussi battu il vonono zareo, vonono zareo tao amin'ny entrée de Paris le général Leclerc. Fa maninona? Satria le seul général qui a su travailler en alliance avec les colonies. Donc si c'était lui qui est au pouvoir, mais si c'était pas le général, si on refait l'histoire, si c'était pas le général de Gaulle, les colonies auraient le respect qu'ils auraient. Mais c'est le général de Gaulle qui était mis au pouvoir. Et le général de Gaulle, on sait tous qu'il est à l'origine de la France-Afrique avec Jacques Foccart. Donc, à nous de voir quel est Ndakapory a nefa ny ancêtre atsika. Pourtant nos ancêtres, ils se sont battus, ils ont coulé le sang pour nous. Là, nos enfants sont en train de couler le sang pour ce qui leur est dû. Je répète, maratra tifirina amy basy a pour ce qui leur est dû, amy zavatra ho anazy, tokony ho anazy a, tsy omen'ireo fanjakanareo a ny zanakatsika am'izao. Fa maninona atsika no tsy mitsangana sa manao korotana reo a? Tsy afaka tsy hidina ambany firy tsony Madagasikara ka raha mbola reo aloha de vitany mbola mampidina atsika, fa reo tsy ampiakatra atsika mandrakizay. Efa nyteneniko nareo hoe Madagasikara de ampiakariny fa tsy miaraka amin'ny vahoaka malagasy. Vina nareo vo i-intégrer an'izay zavatra zay. Ça, c'est pas n'importe qui me l'a dit, c'est un mec de la franc-maçonnerie qui me l'a dit. Olona ao anatin'ny système manjareo no teny anahan'izany. Et c'est pas qu'un mec, hein, c'est plusieurs mecs de la franc-maçonnerie qui me l'ont dit. Ao anatin'ny système zany, sady zay franc-maçonnerie ao Madagasikara ao sy ny franc-maçonnerie aty andafy. Donc à vous de voir, asivo eritreritra le zavatra, asivo analyse le zavatra, fa le andro io de efa napetraka andrareo efa manaiky ny franc-maçon hoe io, satria io manaraka ny nouvel ordre mondial. Aza mieritreritra nareo hoe société secrète, il y en a plein en Afrique, des francs-maçons. Fero Afrika ao a votototra amin'ny franc-maçonnerie tototra ny anina. Voilà, sady zay le mpivavaka pory a, c'est même pas des humanistes, la plupart sont tous des hitanareo le dans la branche la plus sale. De avoina atsika vo ifopory voina atsika vo aka ny destin antsika ao ama, satria tsy na ny indépendance atsika tamy 1960 raha ny raha ny olona tamy 1947 mbola na nazotsika nio indépendance io, niady dans le sud, sud et sud-est, avy any amin'ny any DRM no asa nazahoantsika an'io. De ovintsika vo ifo ovintsika vo sa ny Afrikanina, Niger, Burkina Faso a efa mandeha mandroso be ary ndrareo fa vinina ny anao guerre, fa tsika mbola malaiky atao manine maniny. Rehefa tsika ny tsy mahavita manao guerre de tadidio zay fa exterminé zay. À un moment donné tsisy atsika ntsony eto amin'ity tany ty, ohatry ny aborigène any Australie, ohatry ny Natives Americans aux États-Unis, United States. So you have to have a choice. Tsy maintsy maka ny choix nareo hoe est for the independence or to be a slave, soit pour l'indépendance ou bien ho andevo-porondreo foana ana anjaranareo. Fa L'histoire va vous faire payer. En tout cas, nous, on va se lever. On va se battre. Et on va parler. Et on va prendre le pouvoir. Rehefa tsy porony, rehefa tsy poron'ireo mpanao politika manome manompory reo a, de alainay pory. Je suis sûre et certaine que je serai une meilleure gestionnaire que tous ces merdes réunies. Donc, ny tiako tenenina anareo hoe zanakareo io. Tsisy olona mahavita miaro ny zanaka raha tsy ny ray aman-dreny. Zanaka antsika tsirairay avy ny ny mpianatra Ankatso ao a. Ho avy ny firenena dia zanaky ny vahoaka malagasy. Dia anjarantsika vahoaka no miaro azy a, fa hitantsika izao fa ny force de répression, gendarme efa tsy mahavita miaro an-dry zareo intsony. Fa mahavita zara ny ara mamono an'ilay izy satria felonana pory koa ka gendarme tsy nanao fianarana pory ny ankabeazany fa namono olona ny zavatra hainy voalohany indrindra ko hitantsika tsara ko. An? Donc à vous de voir e. Asio eritreritra. Asio eritreritra le fiainana. De asio alaivo amizay ny camp nareo an, camp ny futur anareo an, zanakareo. Tsisy hafa ny Andriamanitra ny ray aman-dreny eto an-tany de ny zanaka. C'est ça. Fa rehefa kely atidoha-pory ihany aho no mbola manomponompo ny Andriamanitra ny sasany efa nampiana any amaniny amin'i Madagasikara no entina niaraka tamin'ny basy pory tao amin'ny tanintsika fa mbola io ihany. De jereo tsara fa na ny zanakatsika raha mivono mbola ataony mbola ohatry ny mamono alika de tsika fombantsika mbola ratsy noho fomban'alika satria ny alika de mbola miaro ny zanany fa tsika malagasy tsy mahavita miaro pory ny zanatsika. Et ça, c'est indécent, c'est dégueulasse, c'est l'indécence totale. Donc voilà, anjaranareo no mieritreritra. Vous avez vu, ma page est tellement signalée qu'il y a que 26 personnes qui regardent mon live. Est-ce que ça m'étonne? Ça m'étonne pas du tout. Tsy mahataitra anahy zany a, tsary tsy mampiontsona anahy fa de toute façon, vous inquiétez pas, mes vidéos, hein, ça part toujours. Les gens vont toujours écouter, ny olona rehetrarehetra mbola heno ihany na misy tendratsy io na misy ino io na misy ino efa hain-dry zareo efa hain-dry zareo manala an'le manadio an'le sofiny tsy haheno an'ny tenin-dratsiko intsony. Donc anjaranareo no mieritreritra, anjaranareo no misafidy ny zanakareo ve sa reo voakindin-drenireo a. Ny zareo zany any aty andafy-pory aty daholo a, manao karona 2000 balles, 3000 balles, 5000 balles amin'ny poketra misy 15 000 balles, 15 000 euros. Fa ny sakafo 10 euros par mois ho an'ny étudiant kosa tsy vita pory ny kindin-dreniny isany manome azy. De asio eritreritra le zavatra. Asio eritreritra le zavatra. Asio eritreritra daholo ny zavatra atao tenisany rehetrarehetra fa mampinany amaniny ny tena olona tena hoe fitiavan-tena fotsiny. Fitiavan-tena fotsiny a. Hoe ianao Cynthia fa manino ianao miteniteny amin'ny réseau social, fa manino ianao miteniteny amin'ny radio social zany, fa angaha moa misy miraharaha izay tenenao? Matoa ianao mivinivinitra pory sy misekoseko pory a, de misy raharaha izay teneniko. Matoa ianao mivinivinitra pory sy misekoseko pory a, de fantatrao pory fa dangereux be ny zavatra teneniko satria ampifoha ny vahoaka malagasy. Inona ny raharaha, inona izay raharahin'ny Rajoelina anao? Za angaha moa mitady ho tiavin'ilay Rajoelina pory? Lol, n'importe quoi. Ny tenako za de efa tia ny tenako, ny fitiavako anah koa rehefa ngeza be. Jereo za vao vao mijery ny tarehako fotsiny de hoe lele Cynthia, je t'aime lelena. Ka andeha hitady fitiavana amin'ny olona manome manompory ary. Donc je vous dis, tena zany tena ozy isika tena vendrapory mihitsy ny tony. Certes hoe tsisy raharahin'le Rajoelina fa ny zavatra hitako pory de lasa dala-pory ny zanam-pory efa niteneniko hoe ndana ndana atao ohatrany eky izy ah. Ah, tu fais du harcèlement? Moi, je me fais harceler. C'est moi qui me fais harceler. C'est moi qui me reçois des menaces de mort tous les jours. C'est moi qui me fais harceler, appeler à mon travail tous les jours, hein. Est-ce que je m'en plains? Hitanareo nitomany avy teto hoe oe zany harceleny any de nandefa ny olona tany, nandefa ny olona tany ampazin-kela ilo na hoe ndana makany ampazin-kela ilo na fa zany harcelé indray ny any de ho vonoana hony. Hitanareo nitomany ve za? Lol pourri. Non. Fa aza de mampime, aza mampime pourri. Donc juste pour vous dire que tellement anako mandefa ny aty de tellement tellement je suis, oui, que les gens n'ont rien à faire de ce que je dis. Pourquoi on vient signaler ma page? Pourquoi faire des signalements de ma page? Parce que je dérange. Je règle mes comptes en même temps. Voilà, à vous de voir, vous de voir le combat que vous allez faire maintenant. Si vous allez choisir, vous choisissez toujours le combat qui fait que Madagascar soit toujours là où il est, ben, malheureusement, ce pays ne se relèvera pas. Salut Mirachina, coucou mon amour. Cœur sur ta chérie, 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 chérie. Je t'envoie plein d'amour. Ça y est, tu me revois sur les réseaux. Ah, ah, iza no mampahatezitra ny eto? Non, je parle tout simplement des gens là qui viennent m'agresser et tout pour dire ouais, oui, pourquoi toi, nanani, nana. Je fais mes actions parce qu'il y a une raison pour que je fasse mes actions. Et moi, c'est Madagascar avant toute chose. Fantako tsara mihitsy hoe avec mon statut et avec ce que j'ai, c'est tsy normalement raha ohatra za olona tia tena pory a de na niady raha tsy nataoko e sy nareo tiako tenenina na niady raha tsy nataoko. Ah, moi je suis bien, hein. Je vis très très bien, hein. Je vis très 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 bien. Je suis mieux même que la classe moyenne. Donc classe moyenne ici en France, je parle, et je peux vous dire que la classe moyenne gagne déjà bien, mais moi je gagne déjà très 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 bien. Donc ina moa tiako tenenina, mampime be, mampime be, mampime be, mampime be, tena mampime be. À un moment donné, il faut juste savoir choisir ses choix, savoir choisir son intégrité et choisir son camp. De ny camp quoi, efa fantako hoe ny anahy Madagascar et ça s'arrête là. De Madagasikara miaraka amin'ny vahoakany ny sasany, Madagasikara fa sans amin'ny vahoakany. De reo mpanasa lamba reo mieritreritra pory izy hoe reo ny anavitra reo ny mame ny tsareo raha mieritreritra manefa zay raha meniana fa tena nga raha tena mieritreritra sy mandeha lavitra ny say tena ry kindy a de tsy koveta pory no omen'ireo any tena raha tena ny tena tiany sy tena hoe tiany avotana pory zany fa trano a de asa amilay avec beaucoup de décence ka raha ma minimum 500 balles par mois. Tena zanaky tena mandeha makany am-pianarana fa tsy mitsindroka pory eo amin'ny tokotany eo raha isy ny tena olona mahay mitondra pory fa tena mbola tondrombelona efa fantatena zao fa reo no misikotra ny arena hita tena fotsiny amin'ny tômôbila, amin'ny ny tômôbila ny milay be sy ny tany trano milay be sy ny zana mianatra aty ampita aty fa ny zanaky tena raha tsy miditra na fianarana pory de tena mbola minono pory olona manne manony pory ohatr'izany. Ça c'est cerveau an'akoho pory sa cerveau aninona pory? Voyez ou pas? Satria ny zanaka raha tsy raharahiana io le nyteneniko anareo io le nampidirana fiangonana le hoe izy le Abrahama nandena andeha hanao sorona an'Isaka avereniko aminareo de io no ao anaty lohan-kindindrenisany hoe ny fidirana ny fanjakan'ny lanitra ny ambonao ny fikarakarako ny zanako sy ny fikarakarako ny tanindrazako kay amina many be le fanasana an'le cerveau de mbola kely atidoha pory ihany ny sasany de vao mena koveta tay de falifaly tay nefa ny perspective de ho mpanasa lamba pory à vie nefa ny avenir omena pory anazy a mpanasa lamba pory a mandrakizay. Voilà ce qu'il en est. Tena zay mihitsy mampalelo ampianatra ny akanjo fa ny zanaky Cédric tsy mianatra ny Dago tsy Tsisy sahirana ilay zanaka gasy vo sao de voan'ny be manaiky de azy de asa la asa le Malagasy. Tena tena tsy haiko hoe ahoana, fa tsika ny tena kanosapory e. Zay ho avy indray ny fifidianana député, fa mbola misy mahay mifidy ihany indray indray. Ny tena ndraso moa tena tantarako nareo zavatra nandeha nakany amin'ny RNS za, de za hitanareo zatra zatra le mandeha vidy vary mitsangana hita ery amin'ny ery amoron-drano ery, de nisy raha matoa be pory, de nataoko manahoana, tonga de niavinavina be, nisekoseko be, tena mba niko pory antitra be efa misy 70 ans pory. De tonga avany le zanany, le zanany vavy a manaraka anay izy, de tonga le zanany vavy, de tonga de nisekoseko be: "Ay, Andry Rajoelina, za tena porany Andry Rajoelina zao zao zao." Tsika tahaka izay tsy nakanina pory teto le lenina olona avy any Manakara pory a. De alao aloha na azavana resaka. Mon père, il vient de Manakara, hein, mon père Manakara Farafangana, iao baka Manakara Farafangana, eo tsy mahay mizaka Manakara Farafangana, mais je viens de là-bas, hein. J'ai le faciès d'une merina, mais j'ai aucun sang merina, peut-être un peu du côté de ma mère. Et encore za koa mbola avy amin'ny bofinay a mbola vakina karatra, hein. Donc tonga avy any le sipa, le ramatoa be io, de le za le ramatoa de akalagila maso pory iny na nanontany zavatra anay izy a tamin'izy a nataony mpampiasa anazy maniny izy ke, de meko anazy ny conseil hoe tongava miaraka amin'ny syndicat, na rehefa tsy manana syndicat de tongava miaraka amin'ny avocat ianao miditra ao anaty anao. J'ai travaillé aux ressources humaines, donc je connais très très bien, azonareo, fantako daholo ny procédure, comme n'importe quelle procédure quand c'est fonction publique territoriale Cynthia, voyez pas. Donc nany conseilleko le sipa hoe zao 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 a, de am'izay ianao mahazo longue maladie a, de rehefa treo a, de tu vont transformer ça en longue durée, tout ça et tout ça, mais il faut demander et zao ny zao ny procédure fanaovana anazy et tout tralala. Donc azon'le sipa le izy, fa ny sekoseko pour teo amin'ny lohako te za tsy miady aminao Cynthia zao zao zao, fa ny anay a tena nataony tsara tao a tao Mananjary zay, tao Mananjary zay zay eo baka Mananjary a atambahoaka ro. Donc Mananjary ny tena nataony ana, efa tsy niraharaha sasa mihitsy ny reo président rehetrarehetra, tsy niraharaha fa izy reny raharaha lelenina. Raha tena taranak'andriana pory a avy ao Mananjary na taranak'andriana avy ao Manakara, de fantatra pory tena ny règle voalohany indrindra: tsy miondrika amina merina pory. Tsaro tsy miteny hoe any na fa tsy miondrika amina merina, satria ny merina namadika foana ny, surtout ny ova namadika foana ny côte est ao anaty tantara zany a. Zay a zany no nampianarina anay tam'izay mbola kely hoe asa mba miondrika amina merina, nefa tena niondrika pory tamina ova pory, sady zay mbola niondrika tamina merina pory. Fa le Andry Rajoelina de olona merina pory, ova pory, ohatry ny ova pory ihany koa nampihinany manina atsika, satria la reine Ranavalona fahatelo de taranaka ova zanaky ray arivony, tsy misy mampanjaka pory anazy, de nampinany mano pory, satria ny lohan'ova tsy azo ray raivana loha pory zany ny ova za olona zatra mamadika pory. C'est dans l'histoire tena zany a. Sady zay a mbola naverina tamin'ny ny endry beako, mbola niteny anah koa hoe alika ianao raha mbola manaiky an'izay, de taranaka alika pory zany. Tena iao sy miondrika amina merina, fa tena zany alika pory, fa niondrika pory tam'le Andry Rajoelina pory, de ao amin'ny mpanjaka rehetrarehetra ao amin'ny Mananjary eo. De ahoana zany lelenina, ahoana zany vita tenisany namaritra ny zavatra ny tenen'ny razambe atenisany nandritra ny firy taona vita tenisany amin'ny matériel kely manine maniny kely tsy apaka hatramin'ny Madagasikara pory zay vita tenisany natao zay nanalika ny génération future zao a manine manina ny ady hiady fotsiny ara hiady ho an'zoany ara mpianatra am'izao tsisy sa, satria namaritra ny honneur apory, ny honneur anao zany tsy amidy pory. Taiza tena iza mbola namita nahita olona namaritra honneur? Ça, c'est l'histoire de la côte est, ça, c'est l'histoire surtout Mananjary. Je viens de là-bas, je connais l'histoire de mes parents, je connais moi mes certaines de mes cousines tena hoe tsy mifanambady amin'ny merina mamanay sy papanay nitsoka. Satria mamanay a vakinakaratra amby any andro fanja fanatsoan-dry zareo anazy, ny papanay a metisy. Tsy nanaiky na ny ray aman-dreniny ity na ny ray aman-dreniny ary fa ndrareo mifanambady satria mifankatia. Fa raha ao anatin'ny tantara de na ny anao zany de efa manne many manambo manamborasana pory le lenina. Nous on nous a toujours interdit pourquoi? Pourquoi miondrikondrika amina merina? Nefa efa ny tantarany efa manisy de io ny eritreretenisany io mpanavotra tenisany io ny tena kidina alika pory ampiana any amanina tenisany satria ny vahoaka tenisany efa potehany tsy hita tenisany ve toutes les gens tous les gens de la côte est tonga aty andafy mitsoaka ny ankabeazana sa na mitsoaka na ao anatin'ny prison pory tsy hita tenisany ve zany? Firifiry ny entrepreneur ato amin'ny côte est ato na na nitsoatsoahana na noroasina nitsoaka pory a sa na nalefa pory tao anatin'ny an depuis que le Andry Rajoelina no tonga teo raha izy no tena tia tenisany an tsy nampidiriny pory tao anaty ponja tsy nalefany pory ny olona ny entrepreneur ny représentant la côte est rehetra rehetra tsy hitako pory aty andafy aty daholo han fa aza mampime pory donc je reviens Ton honneur c'est quelque chose de sacré comme tes enfants sont quelque chose de sacré nenaha ny zanako mbola ambony noho ny Andriamanitra mbola ambony noho ny tenako pory fa ny ny ahy zanako no Andriamanitrako nefa ny zanak'Ankatso ao an étudiant ny Ankatso tsisy mitsangana pory ze ray aman-dreny hitako hanao manifestation pacifiste nde lenina c'est plus on est plus à l'heure de ça là Ny zavatra notadiavin-dry zareo dia ny exterminer antsika. Efa c'est dans leur plan. C'est dans leur plan. La franc-maçonnerie a accepté ny franc-maçonnerie malagasy na ny accepte pory. Fantatry ny olona izay ao amin'ny franc-maçon daholo izany zavatra teneniko izany. Fa maninona no tsy mitsangana pory, maninona no tsy samy, maninona tenisany mbola manaiky pory ihany. Maninona manaiky manaiky ny obedience mane manompo ohatr'izany fantatra teny isam-poro zao fa ana exterminer amin'ny malagasy. Donc voilà be dia be hoa ny franc maçon à Madagascar hein. Il y en a plein, il y en a plein, il y en a plein. Donc euh, voilà ce que ce qu'il en est et tout. De mbola asa ny fo ihany fa matorizam-po ihany. Mampitorizam-po ihany. Tsy hitanareo ve ireny tanora ireny efa mamono tena, tsy hitanareo daholo ve ny avenir efa fantatry zao fa ah, efa efa potehan-dry zareo efa tsisy irarahiany anareo. Efa naverinao in betsaka zay nefa tsy misy miditra. Tsy misy miditra mihitsy an ka, tsy manana je sais pas tsy tsisy honneur ve tenisany? Vous n'avez pas d'honneur? Moi j'ai mon honneur hein. À un moment donné raha ohatra ny misy hoe andeha ho faty pour zay de maty aho. Y a pas j'ai pas peur de ça. Tsisy tsisy fa tsisy fafa tsisy fana fatahorana an'izany zay efa tamin'ny kely nefa nitifirina tamin'ny basy aho mbola tsy maty an! Donc rehefa rehefa tonga ny fahafatesana de tonga pory fotsiny izy de samy manana de samy veloma de samy anona eo. Moi j'aurais aucun regret, tsisy regret indray aloha ny raha amin'ny fiainako. Et donc voilà, en tout cas Olona kanosa ny eo ambony pouvoir, olona kely ain-daka tsy miafina aorianan'ny force de l'ordre sy force de répression fa tsy mahavita mitsangana eo aloha tenisany. Olona kanosa pory ny eo ambony pouvoir. Olona mampiana-nemaniny an'i Madagascar nefa kanosa pory ohatr'izay. Dia oviana tenisany vao samy fo? Ny ny zanakareo no tifiriny amin'ny basy. De oviana nareo vao samy fo satria ve hoe voato voatoraka amin'ny vato indray ve hoe le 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 gendarme pory iny? Sa raha pory tsy zany teo fa tsy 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 vato pory fotsiny ny azo pory ny kidin-dreniny iny ngambany. À un moment donné il faut savoir choisir son camp. Fa io a reo mpanapotika tanindrazanareo sy mpamaritra tanindrazanareo a ny tantara koa no mbola hitsara. De reo force de répression reo pory koa. mbola voahozona pory koa ary za mbola manozona pory an'ireo rehetrarehetra ireo. Na ny alika ara mbola tsara tsara karakara noho ny taranak'i tenisany. Ea! Lazao fa mpamosavy koa zaho a tsy rarahin'ny mango fa asiako ozona pory ihany rehefa olona manao manne manne ny taranaka vahoaka malagasy. Ka copier coller ohatry ny aty e. Je dis ça, je dis rien mais c'est tout à fait ça, hein, t'inquiète pas mais eux ici là, si t'as remarqué ils ont déjà ils ont déjà pourri tout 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 le système, leur système éducatif et tout le tralala. Pourquoi faire? Pour lutter contre une ère qui, sur, sur lequel ils peuvent même pas avoir un minima de contrôle. Ils sont en train de détruire et ruiner toute leur, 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 leur génération future. Bonsoir Cynthia, andeha hianatra za teo an, de nosakanan'le gendarme na hoe aiza de ozy izy hoe andeha hianatra hoa de nasainy niverina de tsy nanaiky za hoa manao examen de nosavainy ny tenako asehozy izy ny tanana voici ma main amizay koa ozy izy de nalefany mandeha satria hoe kay madio be ny tanako lol n'importe quoi n'importe quoi ka za tena ataoko hoe voici ma main lelenina en tout cas à nous de choisir courage londry Princia asa mianarina ihany ny zavatra nataoko teo iny ça c'est quand c'est la rébellion et tout hein donc c'est bien les études avant toute chose et les étudiants ils ont le droit de demander ce qui leur est dû leur bourse voilà non mais hallucinant tena hallucinant mihitsy ny fanaovan-drareo an'le olona tena ils ont, ils ont cru que c'était la fête du string ou quoi ny zanako misy mikitikitika na iza na iza ny ray amin'ireo zanako ireo andeha ho kitikitihana pory ngambany a razana pory zay mikitika ny zanako ça c'est certain za tsy miteny hoe anona za tsy miteny hoe nitapahako ny tanana otsika hoe razana pory zay mikitika ny zanako moi on touche pas à ma progéniture hein. On ne touche pas à mon sang donc zay de anjaranareo no misafidy ao an fa otep aloha ny an tahin'Andriamanitra tahin'ny razana tahin'ny Zanahary tahin'ny fanahy tahin'ny fanahy ny rano tahin'ny fanahy ny afo sy ny rivotra ny afo raha miteny hoe fanahy ny afo de atao amin'ny maso ato zay de ao amin'ny maso ao ahitanareo zavatra be dia be tahin'ny fanahy ny sept planètes an ao anaty tenanareo ny atao hoe ao ny tena tena ao anatin'ny tenanareo ny atao hoe créateur ao anatin'ny tenanareo ny atao hoe Andriamanitra fa tsy midifiditra any amin'izay eglizy any fa ao anatin'ny tenanareo ny atao hoe Andriamanitra raha azonareo zay raha takatra anareo zay ah de andeha lavitra nareo fa nareo no tsy mbola mahatakatra an'izay hoe nareo ne ka na représentant an'Andriamanitra sur terre e tsy reo tsy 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 ny papa sy ny anona fotsiny reny ny représentant an'Andriamanitra sur terre fa nareo koa anisany e vous faites partie de la création vous êtes vous êtes la création et vous faites partie du créateur jerenareo tsara fa raha ohatra nareo mijery fotsiny ny olona manan-karena mipetraka akaikina hazo mipetraka akaikina nature tu sais ça cherche toujours la nature de ny olona mahantra en tout cas aty andafy alefa any anaty na bloc zavatra be dia be any Madagascar na eny anaty fako tsisy hazo tsisy inona fa maty daholo tout est mort fa maninona parce que c'est être être proche du créateur c'est être proche de la nature pour être proche du créateur il faut être proche de la nature fa tsy any anatin'ny tsy any anatin'ny eglizy mangatsiaka be any ny ahitanareo Andriamanitra c'est pas pour rien zavatra tsisy dikany reny zavatra reny c'est pour être plus ancré vers la terre nous on est on, nous sommes des êtres de terre nous ne sommes pas des êtres du ciel donc euh, analyseo ny fiainanareo de maninona ny mpanakarena mahavita miaina tsara de maninona nareo manitra manne manina satria Vous n'êtes plus proche de la terre. Donc voilà. Donc tahin'ny tenanareo ihany, vous êtes souverain sur votre terre, nareo no mpanjakan'ny taninareo. Tsy olona iza n'iza, nareo koa mpanjakan'ny tenanareo. Tsy ny olona ny andeha hi-diriger anareo hoe iza iza na inona na inona fa nareo no mi-diriger ny tenanareo, nareo no pilote ny sainareo sy ny pilote ny vatanareo. Dia anjaranareo no misafidy où vous voulez aller. Fa ny zanaka tsy fanary. Ary ny zanaka rehefa ohatra hoe misy problème dia matoa nateraka dia tokony hoe vitan'ny vitanareo no mikarakara anazy. Ny zanaka par contre eux hein, ils ne me doivent rien du tout. C'est à raha ohatra ny zareo indray andro any hoe ianao tsy regny intsony fa za tsy tia anao an, za tsy hi-forcer anazy mihitsy hoe tsy avo aho ry rankizy satria za ko no te hanamboatra anazy, za no te nanamboatra anazy. Fa ny zareo Andriamanitrako foana. Voilà. Dia raha ohatra nareo manana an'izay philosophie izay dia hoentin'ny hoentin'ny ny hoentin'ny sainareo mandeha ambony nareo fa tsy miditra tsy midina ambany. Fa zao zao an ny zavatra hitako dia ny ankabeazany dia ambany ohatry ny alika fa na ny zanany ara tsy narovany. Je parle aussi hein de reo mieritreritra ho élu reo, normalement quand t'es élu tu représentes tu tu t'as le t'as le t'as le caractère du sage, t'as les blasons du sage. Raha ohatra ianao olona hoe hoe andeha tedavina ho élu zany a dia manana ny blason ny olona am-pahendrena. Dia ho an'ny ray aman-dreny iza no sage zany raha tsy ny ray aman-dreny nefa jereo tena isany tsisy niaro an'le étudiant pory. Fa samy niafina pour tany amin'ny tranony daholo aho dia niafina tao anaty quat-quatre dia matahotra ny tsy hahazo vola intsony aho dia matahotra ny tsy hahazo seza. C'est lamentable. Où sont les valeurs humaines et où elle est, où elle est passée la solidarité à Madagascar? Ny fihavanana. Et pourtant c'était la base de même, c'était celle qui différencie, izay ny différencier antsika amin'ny tany rehetra rehetra io fihavanana io fa tsy ananantsika pory intsony. C'est hallucinant. Na ny zanakantsika ara tsy tsy haintsika miaro anazy ireo olona na anarany président ndry le Rajojo pory a fa mahavita mitifitra ny vahoakany. C'est révoltant, c'est écœurant, ça donne envie de gerber. Voilà, Otep.